Manolotra arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka nandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Raha tazantsika amin'ny sary avy amin'ny zanabolana izao ihany koa dia misy an'ity rahona ity ato amin'ny ranomasimbe Indiana izay vinavinaina hanome rotsak'orana any amin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara iny amin'ny sabotsy ho avy izao. Ny zavona ihany koa moa dia saika ho hita taratra eny foana amin'ny faritra maro eto amintsika, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany ato anatin'ny 3 andro manaraka. Ny maripana araka izany dia mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina, indrindra indrindra amin'ireo toerana izay misy zavona, fa kosa mety hisy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra saika manerana an'i Madagasikara. Ny vinantetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny ny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina any amin'iny atitany avaratra andrefan'i Madagasikara iny sy ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha mahakasika ny toetry ny andro ny tolakandro kosa indray dia andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny manodidina Sambirano, torak'izay ihany koa ny any Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny any Atsimo Andrefana, Ihorombe, Atsimo Atsinanana, Anosy ary Androy. Ny faritra hafa moa dia andrahona vitsy na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 4 hatramin'ny 22 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Vinan'ny toetry ny andro ny sabotsy, araka ny efa natsidika teny am-piandohana, dia miandrandra orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety mbola hiseho ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny atitany avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana kosa indray, manodidina eo amin'ny 4 hatramin'ny 22 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 16 hatramin'ny 31 degre ny morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 na 36 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Ny vinantetry ny andro amin'ny alahady ary namaranantsika sahady dia andrahona mitsitokotoko mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary ny manodidina ny Farafangana. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha mahakasika ny maripana indray dia eo amin'ny 5 hatramin'ny 23 degre ho an'ny afovoan-tany, izany hoe somary hisy fiakarana kely izany aloha ny maripana ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana kosa eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 32 degre ary manodidina ny 15 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray ny vinantetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.